Ka nanahoana ry reto ny 26 juin? Tena ohatran'ny inona moa zany e? Teo ihany ny 26 juin nataon-dRajoelina tamin'izay fa tamin'ity indray mitoraka ity tena ohatran'ny tena kivy taminy ihany ny gasy a. Zany hoe lery moa fombany ihany io manao attrape nigo io. Manambaka, manambaka olona io zany an. Zay foana ny fiainana, tsisy afa-tsy zay ny fiainana, famitahana de miaina anatin'ny inona moa zany, vola de tambatambazina de menace, tsisy afa-tsy zay. Tsisy mihitsy hoe an-tsitrapo ny zavatra rehetra mandalo. De tamin'ny 26 juin androany iny tena hita tsara, hita tanteraka mihitsy ny fandehan'izy. Ah. De le rangahy zany an, misy problème psychologique, problème ego. Ny olona koa moa zany rehefa rehefa olona incompétent amin'ny asany, rehefa tsisy zavatra hainy mihitsy amin'ny asany an, rehefa tsisy ilavana azy mihitsy nefa izy mi-insiste mipetraka amle toerana satria afaka mangalatra, de inona zavatra ataony? De reny crée événement foana izy an, important be aminy reny, na de natao ary hoe hoe tokony hisaona zany ny firenena de tsy hanao fety an, fa tena tsy zakan'i Rajoelina, tsy zakan'i Rajoelina zany hoe tsy ahazo inona moa zany aura ohatran'ireny, zany hoe ny olona rehefa nul. Nul, tsy compétent, tsy hainy zavatra ataony ary olona tsisy fotony de mila olona zany izy manome valeur azy ein, ilainy zany hoe misy olona be dia be zany mihorakoraka azy an de misy inona moa zany mampiseho koa izy démonstration de force hoe ny volan-dambahoaka anazy an de zay ny ilainy an'le zavatra zay ny hoe anaporofoany fa hoe volan-dambahoaka ka ny olona ohatran'i Andry Rajoelina. Tsy mampaninona azy mihitsy ny mividy an'izany, inona moa zany, mividy an'izany honneur zany, mividy an'izany hoe misy olona mitefatefaka azy, vidiny zany, satria rehefa olona faible, rehefa olona tsy manana valeur, tsy manana ethique, tsy manana inona moa zany, estime de soi an, de mila an'izay olona mandrombo anazy zay foana ny androm-piainana. Ilainy zay, important be aminy zay, ka na de teo ara angamba zao ny conseiller moa zany tsisy mahasahy mi conseiller anazy retsy fa manaraka betement ze ze hadalany rehetrehetra eo an, hoentina ary ndao ndray hitaingina ino moa zany hitokana téléphérique de tonga koa ary iza moa ary Augustin Andriamanoro Andriamananoro ery ireo TGV rehetrehetra ireo. Ah ry jeneraly bomba, ianao ve jeneraly ve ianao? Jeneraly, firy ny medaille-nao an? Dia hoentin'ny olona andao indray handeha bus, andao indray handeha téléphérique, andao indray hitokana an'izao, andao indray, dia mandeha foana, tsisy hasiny mihitsy. Ary izay no mahatonga an'ireny tafapetraka amin'i Rajoelina satria izany no ilain'i Rajoelina. I Rajoelina tsy mila olona hoe hoe manana diplôme, manana personnalité an. Afaka mi-imposer manana personnalité manodidina azy. Zay tsy inona moa zany tsy mety amin'i Raj Rajoelina zany satria tonga de mahatsiaro tena manana complexe d'infériorité be nge iny bandy iny e. Manana complexe d'infériorité be izy an, fa ianareo zany mieritreritra hoe manana ego be izy hoe miboaka be izy fa faiblesse daholo reny, faiblesse daholo reny. Mila inona moa zany mba ahafahany miaina zany an de mila dokafana foana izy. Ka raha vao olona ohatra hoe manam-pahaizana, na olona ohatra hoe manana personnalité, ny olona tsy manaiky anazy amin'ny hadalany io an, dia tsy afaka miara-mipetraka aminazy eo. Fa retsy i Rasoamaramaky e, ry Augustin e, ry Bomba e, ry i Totakely e, ry iza moa, ry Lalatiana e, i Michel. Ry Michel double doctorat hono ilay ramatoa ry Michel lasa député-n'i Fianarantsoa izy amin'izao fa minisitry ny fampianarana izy taloha. Dia ireo mba tsisy fotony tsisy ilavana azy mihitsy. Dia tena tsy hay na fanatisme na ahoana fa dia ianao ve double doctorat ve dia Andry Rajoelina tsisy mpanana BEPC no no arahanao tena nononao tena mandany mihitsy akia iny le le Michel iny e. Tsy azoko. Izy koa mantsy matetiky ny diplôme tsy midika hoe intelligence. Mety misy olona, inona moa zany, diplômé a, satria mi-bosse be. Iny koa moa zany betsileo reny, de mety le tena le tsy mivoaka, tsy manao sipa, mivavaka, de mi-bosse de azo ny doctorat, fa izy bady be. Raha tsy bady ve izy ve de anaraka zay revin-dry Rajoelina rehetrarehetra? Bref, le tiako tenenina de hoe ahoana ny fandehan'ny 26 ohatry reny, 26 ohatry reny zany. Ianao zany mi-construire zany ianao a, olona manodidina anao a, olona andokanao sy anao ka nandaninao volam-bahoaka na amina miliara miliara io a, de tsy maintsy ataonao foana io a, satria ilainao a le mandeha am'le jeep a, de misy généraux ao akaikinao anakiroa miaro anao ao a, de miaramila mikopakopaky anao a, de manao revue militaire zany. Zavatra ambony be aminy zany, ilainy zany zavatra zany. Fa ny olona tena hoe manamaizy azy, ohatrany hoe aty Suisse, na ny président suisse, gaga nareo hoe aino misy président suisse, misy président suisse a, fa tsy mila mégalomanie ohatrany Andry Rajoelina reny. Ny président suisse mandeha train eny amin'olo reny, tsy mila protection, tsy mila garde de corps 120, satria ina moa zany, matoko tena le olona, satria tsy mangalatra le président, manao ny asany ara-dalàna, compétent. Satria raha tsy compétent izy a, de soron'ny olona fotsiny, tsy fidina azy fotsiny olona, de mipetraka tsisy alabato aty. De zay hoe tsy hitifitra mihitsy le président suisse, tsisy hitifitra, de mandeha train izy, mandeha ny atsy izy, mandeha amy rehetrarehetra eny zay le izy. Fa matoa anao matahotra tsy firy olona miaraka amy gilet pare-balles anao andeha hivavaka ao, ny raha tsy manjary ataonao ao, ny raha tsy manjary olona firy ifo arivo zany no gadrany Rajoelina amy tsy rariny. Ny halatra isan-karazany a, ny business-n'olona potika rehetrarehetra, fahavalo daholo zany Ukraine zany, fa tsy mety tafiditra mihitsy le resaka mikasika le 26 juin, mikasika le 26 juin, hoe nininona faty olona eo, nininona zavatra tsy manjala eo a, i Andry Rajoelina tsy raty occasion mihitsy a isehoana vahoaka, tsy raty occasion, satria tena ambony be aminy iny le manao ohatry zao iny, de iny manao revue militaire iny. Zareo zanao todiky voa mihitsy ary izy tao am'le anina tao, ohatrany hoe miaramila manao todiky voa modiny iny, de izy le mandeha iny, de misy maramila iny zany manao tseriatrika iny a, reny ny fahafinaretana, izy se branle am'ireny zavatra ireny a. Ka rehefa dinihina hoe nanahoana ny akon'ny 26 juin, de tena mamenatra, mamenatra tena betsaka ny efa nandalo teo, fa hatramin'izay nisy Madagasikara de tonga eo daholo a ny opposition a, ny président taloha sy ny député isan-karazany a, tonga eo daholo ny olo rehetrarehetra. Fa amin'ny 26 ny Andry Rajoelina de tsisy mi-pointe mihitsy a, ny homme politique rehetrarehetra tsisy mi-pointe, manam-pahaizana rehetrarehetra tsisy mi-pointe mihitsy nini iny, fa de izy rery de miaraka amin'ireny alikany ireny zay ihany no moa zany ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina. Ka raha olona misy saina, manana conscience, de menatra anao hoe za mi-construire, miseho puissant be miaraka amin'ny maramila 1100, miaraka amin'ny balesy rehetrarehetra, nefa de tsy asiano lasiny ny gasy. Ny gasy mpiray tanindrazana aminao a tsy mi-pointe, ny olona homme politique rehetrarehetra tsisy mi-pointe na ny ray. Olona tsisy fotony ianao zany, olona tsisy dikany zany zavatra ataonao, matoa tsisy mi-pointe eo. Ravalomanana tsy tao, ery tsy tao, ery iza moa, Afakandro Christian, ery Gasikara, ery Siteny, tsisy mi-pointe. Nefa reny olo reny olona mpanjakana, olo ianao zany député a, misy loholona, fa tellement ratsy loatra ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina de tsisy mi-accepter anazy ny olona. Fa zany hoe ny ipetrahany eo de manome volany anina, manome volany anina, de raha vao tady lokony zany de gadrana ry, de gadrana ry. De inona moa zany, un pouvoir construit dans la terreur, construit dans la corruption, zay le izy. De le hitanareo any eo de akamandolo reo, hitanao teo président Sini a, hitanao teo koa zay tsy haiko iza daholo reny a, fa le akamany reny ihany eo a, ery Lalatiana, le mpinono anazy daholo ny eo, de tena hoe tsisy fotony le izy, tsisy hasiny, tsisy hasiny. De le olona tonga mijery eo, olona karamaina koa reny olona reny, satria olona tsisy fialamboly a, na any sakafo ana raha ohatrany tsisy a, de mba zara mba misy fetifety kely ary de tonga ny olona. De le ve zany de afaka hiaina amina ranomason'olona, hiaina amina tambatambazina dolidolidolo olona andrombo anao eh. Ny olona misy conscience ohatranay tony a tsy mahavita an'izany. Nenay raha ohatra hoe sipa, ohatra anao hiaraka aminay le sipa, fa enao zany satria za manambola ohatra, de zay ny arahan'le sipa amiko a, de tena tsy mety amiko zany. Efa ambonin'izany conscience hoe ohatrany hoe manaratra an'le sipa zany a zany am'le vola, tambatambaza vola de tsy mipetraka amiko, de manambitamby anahy, de miteny hoe "je t'aime", tiako be anao, de misamorase amiko a, tsy mety amiko zany. Fa za tiako le olona hoe tena de bonne volonté, amy fo madio ny anaovany an'le izy. Fa ny Andry Rajoelina tena tsy am'zany, de voatery manao podium, manao spectacle terahana zany am'izay le olona tonga, de am'izay le olona tonga maro a, de ampisehoana hoe efa maro be ny tonga teo nijery anahy teo, de efa maro be ny olo akoraka teo. Zay ny base ny pouvoir ny Andry Rajoelina. De le miaramila manao matso moa ordre anazy, de tsy fa tsy tonga izy, fa de aveo de ody mi-invité frantsay anaky ino zany 10 izy a, de mi-invité sinoa 10 izy manao défilé eo, de tena alefa micro ah, tena akasitrahany raha zao tontolo zao, manaiky fa manan-danja Madagasikara an'izao tontolo zao satria misy maramila avy any ivelany tonga to. Zay foana ve iainana zay? Inona moa zany? Saritsarina pouvoir, saritsarina reconnaissance. De tsy fampanian'ny Rajoelina mihitsy zany hoe mividy trophée, mividy trophée any andafy any hoe izy no meilleur président. Tsy fampaniana azy mihitsy satria ilainy le izy, il est tellement faible. Fa de ny olona aloha zany angamba tamin'iny de tena ino moa, sacré koa amy gasy hoe olona ripaka maty ery a, de tsy mba misy teny mba fampinoana nataony Andry Rajoelina, tsy mba misy inona moa zany fisaonana, na tsy mba misy fitsanganana, tsy haiko inona hetsika mba nataony amle avandreo olo reo na amle Madagasikara mihitsy hoe misy olona ripaka maty eran'zao tontolo eran'ny Madagasikara. Tsisy resaka, sady tsy fahalalalam-pomba zany a, no tsy fahalalana moral zany a, no inona moa zany, tsy fisiana conscience, olona tsisy, tsy jolamboto zany no tena marina zay le izy, olona tsisy lavana azy sora daholy.